Eny ary a, miarahaba tompoko a, miarahaba anao a, tonga ato amin'ny kabinetrako zany a. Za zany psychologue, psychothérapeute koa zany a en même temps a, ka de alohan'ny hanombohantsika ny fotoana angamba de tsara a. Za moa fantatry ny olona rehetrarehetra fa mpino an'Andriamanitra, dekona voalany farany teo koa mpitatsoratry ny vola ao amin'ny Vokovoko manga, de angamba ny tsara raha atombokontsika amin'ny fiderana angamba aloha zao fotoana izao a, alohany anazavaiko anao hoe inona moa zany a zany hoe psychologue, mahasamihafa an'izany a amin'ny psychiatre, ka ho atombokontsika amin'ny fiderana raha manaiky ianao, na tsy manaiky ary ianao tsy maintsy atombokontsika amin'izay. Ilay olona novonjenao mitsaoka anao, ilay olona nanaovanao izay nolazainao, izay lazain'ny olona e. Kerana izao sy izao e, izay lazain'ny teninao, zay aho, Jesosy e, zay aho e. Ilay olona nositraninao Mira, mira miaraka. Ilay olona nanaovanao izay nolazainao. Tsy izay lazain'ny teny olona Jesosy e, tsy izay lazain'ny HCC. Marina hoe nizara hena fefakilao ilay rangahy iny tany Fianarantsoa fa mbola misy azonao atao Jesosy a. Na mba hoe ben'ny tanàna na dia mba hoe ministra miverina ministra aza tsy maninona. Zay aho e! Eny ary a! Ampy angamba izay aloha ny fiderana, tohizantsika indray izy avy eo fa hifantoka kokoa amin'ny problème-nao tsika izany izao hoe alohan'ny hanazavaiko anao sy hitantarainao amiko ny problème-nao izany a, dia hazavaiko anao aloha ny maha samy hafa ny asako izany a, amin'ny psychiatre, ny psychiatre izany a dia dokotera afaka mi-prescrire fanafody ho anao. Zany afaka prescrivako anao dia pozim-boalavo! Pozim-boalavo a ny afaka prescrivako anao ka noho izany a tsy psychiatre zany aho fa psychologue, psychologue kosa dia miresaka manodidididina ny comportement anao, inona mahazo anao, inona ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainanao mahatonga an'izao, mahatonga an'izao hoe tonga amin'izao situation izao ianao, zay zany a maha samy hafa ny psychologue amin'ny psychiatre, psychologue zany tena hoe mi-etudier ny comportement anao hoe fa manina ianao lasa dependante affective, inona? Inona ny zavatra nitranga tany amin'ny fiainanao, fomba fitaizan'ny ray aman-dreninao, ny zavatra nisy teo manodidina ny fiasananao, ny mpiara-mianatra aminao, inona tany amin'ny zavatra teo amin'ny fiainanao izany no nahatonga an'izay zavatra izay? Izay izany samy hafa kosa aloha amin'ny psychiatre. Psychiatre izany tena hoe resaka trouble mentaux izany no mifantoka kokoa amin'izay fa za izany dia afaka mihaino ny feon'ny vahoaka e! Afaka mihaino ny feon'ny vahoaka e! Eny e, henoiko izany aloha feo anao, inona problème anao? Eh, tratranao nampirafy ny vadinao a, eh. Efa fantatrao ve moa izany aloha ny fisian'ny atao hoe morora? Satria misy fotoana anao tsara miresaka, misy zavatra zany tsara resahana hoe inona le zavatra le problème, fa misy tsika tonga dia mila ao anatin'ny action e! Mila mihetsika! Mila hoe mandray décision ianao androany hoe androany tsy hanaiky aho fa hampiasako fo pozim-boalavo ianao ranga ty, betsaka loatra izay fotoana izay niekeko hoe zao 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 namoronanao excuse fa misy ny fotoana, misy fotoana mila manao action. Zay zany no proposeko anao zany androany a. Manana promotion ny fivarotana fanafodimboalavinay androany, raha androany ianao mividy. Mividy iray ianao mahazo iray. Afaka manao test gratuit ianao androany ahafantaranao hoe efficace ve sa hoe miresaka fotsiny ity madame ity. Sao dia hoe faly hampiresaka fotsiny fa tsisy tsisy action ao aorianan'izay. Afaka omeko test gratuit ianao androany. Andramanao ho hitantsika eto izy androany hoe efficace ve, tena mahafaty marina ve ity pozim-boalavo ity. Mila omenao fotsiny ny contact ny vadinao satria raha efficace ilay izy mazava ho azy fa tsy afaka hahita ny vadinao intsony ianao avy eo. Faharoa manaraka arak'izay, raha ohatra ka hoe tsy mety aminao ny pozim-boalavo, manana solution aho, omeo anah ny numéro an'ilay olona, alefako any amin'ny figadrana. Tsisy olona afaka manakana ny décision-ko, na Andriamatoa Filoha, na i Abrahama ray manan-janaka maro, na na Jesosy Kristy irery ihany no manana teny farany, fa za afaka miteny aloha alohan'ny hitenenan'ilay Jesosy Kristy, ka omeo anah ilay anarana dia regleko à ma façon ilay izy. 80 euros, 80 euros aloha zany zao a no alohanao androany. Vidéo kely a ho an'Andriamatoa Rijaramanatoanina ity, amin'ny fitiavana be a ny tenenako anao a, zokilahy ranadahako, satria tsy haiko raha efa nisy ny teny ianao fa hoe jamba ny fitiavana loatra ianao zay, le hoe tia ngamba de jamba, satria le sipa le milangolango aminao iny efa nampirafy anao, de nefa nekenao izy ny verina. Ianao ny tia anazy tamin'ny fonao manontolo, de izy nefa nampirafy. Le ianao le teo am'le anao le niteny iny hoe ratsy ho ay irery ianao, fa tsapako mihitsy hoe maratra ny fonao e, tsapako mihitsy hoe potipotika ny fonao, satria ianao ke nanolotra fitiavana ho anazy tamin'ny fonao manontolo, nanoloranao fitiavana ho anazy, de avy eo izy de ozy izy hoe mivaly teny, de ozy izy hoe tsy ninina mitaka anao sanatry, na hoe tsy ampy ahy ny ray kaleko roa, fa nisy fitiray ny serana nitondra afo teo nangatsika tena keo. Rehefa mangatsika ny fitiavanareo, de asiana kitay menaka, kopakopahana, asiana petrôly, fa tsy hoe rehefa mangatsika ity de mitady fitiavana mafana hafa. Fa tsy haiko ny nahatonga anao manaiky an'le sipa hoe ny verina. Marina hoe tsara ny feoany a, fa imagineo zavatra efa vitany tamin'izy nandeha. Avy eo mbola nampiny indray hoe rehefa lasa hony izy vao natsapa hoe hafa ihany ny fitiavanao. Efa nandraman-tany zany zay zavatra tsy nataonareo, efa nandraman-tany amin'olon-kafa tany, de zay izy vao tonga saina hoe afafilay fity vaovao. Tsy haiko a, fa hafatra fotsiny hoe aza manaiky ranadahy, aza manaiky hitsakitsahany vehivavy ohatran'izany. Za vehivavy zany anie, raha hoe adika amin'ny teny tsotra am'izao, de makorel angena raha zany, voyelle, bicyclette en commune, makosa mazavalina. Ianao mba lehilahy tena hoe manana ny toerana maha izy anao a, de nefany a manaiky hitsakitsahany vehivavy ohatran'izany. Za anisan'ny mpankafy anao, tena tiako daholo mihitsy ny a zavatra rehetra ataonao, nefa ianao manaiky e hitsakitsahan'le vehivavy. Aza manaiky tsony, aza manaiky. Avy eo koa ianao mbola nisy napetrapetraka vehivavy anankiray hoe nandrasako tonga maraina, kina foana teo aho, nantsoiko isakafo ny atoandro. Zany hoe ianao zany tena ampijalian'ny vehivavy mihitsiny a, fa za tsy manaiky an'izany. Hitadiavako vady ianao.